Coeur FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Tolona sa valifaty? Nosoratan'i Tefy Harijao Andriamparany. Ny reny. Arliva. Olona ravaka. Lay Rakotoarisoa. Nofy. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahadimy. Ary ity izany ilay wagon hitondrana anay ho any an-tanàn-dehibe a! Efa fenofeno ihany izy izany. Fitondrana entana nefa dia natao hitondrana olona. Adray! Tena mampalahelo ireo ao anatiny. Misisika tery be sady mitaraina daholo. Ireo olona efa ao ireo izany izao taiza no nangonina? Kay, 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 kay. Tena efa tsy omby mbola teren'ilay zone galy hitsofoka ihany. Amin'izao ihany koa rarafana midaka. Ohatran'ireny ville anaty gony ireny ve rangahy? Marina raha izao no mitohy ho faty mandra-pahatonga any amin'izay toerana aleha. Ary io wagon kely iray io indray izany no namafarana anay ireto. Marina io raha omby. Tsy maintsy asisika ao izany. Ho an'ny lisany ireto. Midiro lisany ao anatin'io wagon anankiray io haingana. Tandremo fa izay tsy zaka eo tonga dia tsy maintsy tifirina eto a! Loza izany marina. Tena mihazakazaka manao tsimbelo miditra ao anatin'ilay wagon ry zalahy. Aa, aleo koa mba mandeha ka. Ary haingana fa maika e! Tafiditra ihany aho. Tena tery be izy izany. Ny eo anefa misisika ihany. Mahatahotra ny ho faty. Marina tsy mbola hisy 20 eo eo no tsy tafiditra ao. Tena tery a! Eh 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 eh! Ok izay fa feno. Very ny lahy fa tsy omby intsony io. Firy isan'ireo? 20 sisa? Hay! Zao no atao. Ny 15 izany tsy maintsy tifirina. Ny anaky dimy tsy tifirina fa atao mandevona an'izay maty. Loza! Tena tsy mivadi-trovana. Ataony ohatry ny kilalao ny ain'ny mpiray tanindrazana aminy. Ary elah zany anie mitady hitsoaka e! Inona ry lahy? Ha! Zay! 19 sisa. Milahary lisany dia izay tsara vintana dimy ambiny no velona. Rehefa avy mandevina dia alefanay mody. Mazava? Avia nareo telolahy. Misy bala dimy avy anefa ny basinareo a! Nenonenona anankiray anankiefatra satria ity no nampiasain'ny lahy. Fa nampiasaiko teo mantsy ny anankiray. 14 izany ny bala ao. Bala iray olona anankiray. Tandremo tsy maty a! Eny e! Raha tsy maty aza alefantsika mody raha afaka. Manisa telo aho. Iray. Roa. Telo! Eh! Indrisy ry fireneko. Le olona nitokisany namadika azy. Kay! Tena tery be koa ato zany kay. Marina tsy ho faty eto. Aleo mihetsika kely aloha dia atao mipoaka amin'ity elanelan-drindrina kely ity ny orona mba hahazahoana rivotra tsara. Zay fa mahazo mandeha amizay ny machine. Marina tsy efa ho adiny telo izay no nahandeha. Tena mitaraindraina daholo ry zalahy ato. Ny sasany tsy maty tafavoaka feo intsony. Ny sasany toran'ny hasemporana. Ary ngamba efa misy maty ireo a. Oay! Ary mijanona ve ilay masinina e? Aiza izany izay izany? Somary mahita kely ihany ny masoko amin'ity elakela-drindrina ity. Oay marina! Tena misy manome baiko hitifitra vararaka ny wagon. Zay aho zany vao teny ho faty. Efa-taona izay ry Vero no nahavitan'ny raharahantsika. Eny ry Njaka, efa-taona androany. Mandeha ny fotoana e! Miroso ny zanatsika. Tolona sy anjara. Mafy ny sedra nolalovan'ny reny ka. Ka tsy tsika irery anie no nandalo an'ireny sedra ireny e! Iza moa no tsy nitondra faisana tamin'ireny raharaha ireny? Ianao ara moa lasa kamboty ray sy reny tsy fidiniko. I mama matin'ny galy, i dada toa hoe voatifitra tao anaty wagon. Na ny fatiny aza tsy hita. Atao ahoana e, izay ny lahatra. Fa mbola tsy mionona foana amin'ny foko hatramin'izao ry Vero a. Fa ahoana Njaka a? Tsy mionona amin'ny foko raha tsy vita ny valifatiko e. Nefa toa sarotra ny hanatanteraka an'izany. Jafara no fototry ny olana rehetra nefa tsy haiko hoe amin'ny fomba ahoana ny hahazoana azy. Iny ve izay tsy efa nasandratry ny vazaha azo toerana ambony ihany? Ha! Saika tafita daholo ange amin'izao ireo gasigasy nisolelaka tamin'ny vazaha ireny e! Fa mbola nody azy ireny e! Ny rà malagasy latsaka amin'ny fototry ny fahasambarany an! Raha tsy mivaly aminy dia tsy maintsy mifototra amin'ny taranany. Marina lesy izany a! Fa hono hoa? Ho aiza izany sao ianao io izao? Ka saika andeha hividy tadin'omby any an-tsena aho io. Ohatran'ny efa modraka be mantsy ilay tady ao. Sady ihany koa aho dia te hijery izay zavatra tokony ilaina ato an-trano e. Hay, mety izany. Nefa na izany ary mba mailomailo ihany Njaka a! Mailo ahoana? Ka sao dia mbola mandeha mantsy ny fisamborana ataon'ny fanjakana ko! Amin'izao ve? Matoa tsy nisy intsony akia tao anatin'ny 20 taona dia efa milamina. Hum! Raharaha tokoa aloha tamin'ireny e! Indraindray dia tsy matory ato an-trano fa ny etsy saha. Vao maheno feona fiara dia tsy maintsy mitsoaka. Izay fa lasa aloha e! Mbola lavidavitra ihany mantsy iny lalana iny. Soava aty Njaka a! Eh! Efa fantatrao ve ny Volemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasa lamba, tsy misy dikany fa vovon-tsavony Volemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara Volemon. Ny vatana, malandina ery fa Volemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Tsy fao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon bar Volemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony Volemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany data-ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy ah! Io Amber le akama nandrasanao, tsy niova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra be connect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidina amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 1 2 3 point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra vao amin'ny fiarahana misakafo ireny dia dabilio. Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour dia spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie, baolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Baolinina, manitra be sady mangotra ery. Baolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Baolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao! Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Baolinina, vita malagasy. Ô zareo a! Azo atao tsara ange ny mivelona fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakotra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, matiantoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavela ny fiompiana. Raha ohara ny fiofanana, alarobia voalohan'ny volana avrily, fiofanana akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair milanja 2 kilao sasany, 32 andro monja. Alakamisy 2 avrily, ho an'ny fampiterahana sy fanatabezana kisoa mahazo lanja hatramin'ny 90 kilao manodidina ny 3 volana monja. Ny zoma 3 avrily kosa, ho an'ny fiompiana akoho combo, le karazana akoho nohatsaraina io, azo akana atody sady azo akana hena, mora karakaraina, mahazaka toetr'andro, dia miampy fiofanana fiompiana akoho mpanao todilava ihany koa, mamokatra atody tsara lanja sy tsara kalitao. Ny saram-piofanana dia tena mirary, 3500 ariary monja ny iray andro izay safidianao, mahazo boky maimaimaina. Maimaim-poana ny mpiofana rehetra a! Aiza moa io? Ao amin'ny Cafétéria Esca Antanimena io. Téléphone, 038 50 740 06, 038 50 740 06. Tsara kosa aloha ny lalana e. Tony izao vokatry ny asa tery fosina daholo. Mandeha mafy ery ny fiaran-dry vazaha mandeha aminy. Hum, somary midina kosa ny lalana izany e. Oay, misy fiara izany. Ary aleo aloha hiafina kely ato. Mandeha mafy izany an. Oay, efa latsaka ao anaty hantsana. Loza izany. Dia ahoana ny atao? Aleo rangahy jerena. Efa miha-lalina ihany io hantsana nalatsahana io e. Hum. Aleo aloha jerena ihany e. Tena loza. Narary ny tongotro tamin'ny teren'i Levi. Tsy voahongotro. Raharaha koa ilay fidinana. Tapa-pirainy koa ilay tomobilina. Aleo hiantso vonjeo kely aloha sao misy maheno ihany. Vonjeo e! Vonjeo! Zany fa misy miantso vonjeo. Aleo rangaha jerena fa gasy zany fa tsy vazaha ny tao a! Aleo aloha avotana ihany. Eh! Tena potika tanteraka ilay fiara. Io zany zao azo atao inona tsony? Aleo aloha jerena e! Vonjeo e! Vonjeo fa marary! Aza matahotra ianao fa ho avy aho e! Dray! Ça va? Iza ianao no mahafantatra ny anarako? Hay, Jafar. Avo ny lanitra ka tsy takatro. Ela nitadiavako anao ka hitako ianao izao. Any ve ry se? Tena tsara vintana aho izany ko. Tra-doza nefa sendra ny olona mitady ahy. Fa iza aloha se? Ao, ao, ao mba ingao kely io vy io fa manindry ny tongotro dia tsy zakako manaiky. Ay! Atao an'izao izao! Atao an'izao! Ah! Manala azy anie ny niangaviako an'ise fa toa vao mainka tsindriana e! Ay! Ay! Ay ve ianao mba malala marary any e? Ay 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 ay! Olombelona ve aho moa tsy hahalala marary kosa e? Hay ianao mba olombelona ihany e! Noheveriko fa biby. Ah! Ah! Ahoana tsara? Fa. Hay tsy fantatr'ialahy! Ay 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 ay! Fa iza marina ary ianao? Ah, ahoana no tonga dia asianao tontolo ohatran'izao? Tadidio fa manam-boninahitra anie aho. Efa fantatro letsy e! Ary androany no mivaly amin'ny lany raha tsy nataony lahy hatramin'izay. Ah, ah, tena ho fatin'ity aho. Aleo miantso vonjeo. Ny tanako koa ity maratra be tsy afa-mamaly. Vonjeo e! Vonjeo! Na hiantso vonjeo aza ialahy tsy misy maheno izany eo. Aty anaty hantsana anie ity tsika e! Fantatr'ialahy? Ah, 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 tsy haiko. Za Njaka zanak'i Rabeza nampitondrain'ilahy faisana dimy taona lasa izay. Ary tsy afaka ny foko raha tsy maty ialahy. Ah, ah, ahoana? Ah, oh, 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 eh, mifona letsy ah. Ny raha tsy vitan'lah tamin'ity mpiray tanindrazana ity tsy vitan'ny fonana. Tadidin'lah le elah nanao seza malagasy tao amin'ny toby. Za ndray zao no manao an'lah de elah iny bandy iny. Ah! Saingy nen'lah tamin'iny ah teo andamosin'lah no mipetraka. Fa za kosa eto amin'ny lohan'lah ataoko ohatran'izao! Zao! Ay! Ah! Te, tena ipetrahan'ilay ity ny lohako. Zao! Ay! Ary mandeha rà zany tongotr'elah zany eh! Aleo aloha sotromina kely amin'ity vy ity hoe raha marary izao. Ay, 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 marary. Ah, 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 ok, ah, mifona e. Mifona fa omeko vola be anie sy. Ny raha latsaka anie tsy voavidy vola izany e. Eto any amin'ny afobe ny volan'lah. Oay. Ary inona io anaty poketra io? Aleo hoe jerena. Oay. Tena vola be marina. Ao fa omeko an'lah reny fa ao aloha mba avoty aho. Avotana? Ka reto vola reto efa nako. Za lety tsy vendrana, tsy vendrana ka azon'ny lamba kaina. Avelako eo elah ho faty rery eo fa entiko reto vola reto. Ok. Zao anefa an. Tsarovy fa be menarano ity toerana ity ary tsy maintsy ho tonga eo izy hanaikitra an'lah. Sady marary be hono no hanin'ireny a. Ok letsy. Tsy maty eo no eo elah fa elaela vao maty lty e. Ah. Somary mijalijaly kely. Sa ve esorina aloha ny mason'ny lahy dia tsy mahita ny fahatongavany a? Ah, ok. Mifona e. Mifona ry se. Tena mifona mivalo. Avoty aloha fa tsy hamerina intsony aho. Tsy hamerina intsony aho a. Firifiry moa ny Malagasy nifona sy nitalaho tamin'ny lahy fa mbola nampiharin'ny lahy ny habibiana ihany e. Zao mijery elah ambony. Hitan'lah reo vorona reo? Hay reny mihinam-paty. Betsaka tamin'ireo faty malagasy niapatrapatra ny efa nohanin'ireny. Tsy fantatro aloha na mihinana olona velona tsy afaka mihetsika izy na tsia fa faty aloha ny efa hitako. Zay fa lasa ary iny elah aleo taperina ny vava. Tena lasa izy. Sady mbola nomeny daka ihany aho. Lasany ihany ny vola beko. Kay aho vao ho faty. Ô zareo, azo atao tsara ange ny mivelona fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakotra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, maty antoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavelona ny fiompiana. Raha oharina amin'ny fiofanana, telefaonina, 0 38 50 740 06, 0 38 50 740 06. Vaovao be ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Madame, fa bonjour, spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Tolona sa valifaty? Nosoratan'i Tefiarijao Andriamparany. Nirina. Arliva. Olona ravaka. Lay Rakotoarisoa. Nofy. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.